Havana malala ao amin'ny Tompo, ity no alahady 5 martsa 2023, alahadin'ny karemy faharoa. Hivavaka isika. Velom-piderana anao izay Ray ô, fa mbola navelanao indray hanana fahavelomana. Mbola te hiala nenina aminay ianao aho, fa tsy tianao aho. Ho any amin'ny fahaverezana izay aho, fa tena hanana ny fiainana, dia ilay fiainana be dia be sy fiainana mandrakizay. Ka mba omeo an'izany ny tenanay tsirairay avy, Tompo ô, amin'ny alalan'izao teninao izao aho, satria ny teninao aho dia fanahy sy fiainana. Misaotra Ray Zanaka ary Fanahy Masina ô. Amen. Ny anjara mofonaina ho antsika amin'ity alahady 5 martsa karemy faharoa ho amin'ny taona 2023 ity ry havana dia ny bokin'i Isaia toko voalohany andininy faha-21 ka hatramin'ny faha-26. Isaia toko voalohany andininy faha-21 ka hatramin'ny faha-26. Amin'ny anaran'i Jesoa. Indrisy tonga janga ity tanàna matoky, izay feno ny rariny taloha sady nitoeran'ny fahamarinana, fa ankehitriny kosa mpamono olona no ao. Ny volafotsinao efa tonga tain-dredrika, ny divainao aho efa voatsatso rano. Lehibenao aho dia mpiodina sady naman'ny mpangalatra. Samy tia kolokolo sy fatra-pitady tambitamby avokoa izy rehetra. Ny kamboty tsy mba omeny rariny, ary ny adin'ny mpitondra tena tsy avelany hoentina eo anatrehany. Ka dia hoy Jehovah Tompon'ny maro, Ilay Maherin'ny Israely, hoe, Hiala fo amin'ny mandrafy Aho, ary hamaly ny fahavaloko. Dia mierina ny tanako ho aminao Aho, ka ho dioviko ho amin'ny lavenona ianao, hahafahan'ny teny rendrikao, ary esoriko ny firaka rehetra aminao. Dia podiako toy ny teo aloha ny tsaranao, ary ny mpanolotsainanao ho toy ny tamin'ny voalohany. Ary rehefa afaka izany, ianao dia antsoina hoe tanànan'ny fahamarinana, tanàna mahatoky. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ity lahatsoratra masina ity ry havana dia mivantana ho ahy sy anao aho. Ny mpitsara moa ato dia vatabatany hoe tena mpitsara mpanao kolikoly, tsy mamehy rariny ho an'ny kamboty sy ny mpitondra tena. Lazaina fa mpamono olona ny lehibenao. Mafy ange izany e! Lehibenao mpamono olona. Misy ray aman-dreny ve eo anivon'ny ankohonana? Misy ray aman-dreny ve eo anivon'ny tany ama-monina? Misy ray aman-dreny ve eo anivon'ny firenena? Satria hoy Jesoa, hoy ny Soratra Masina hoe, Raha Ray aho, aiza izay hajako? Raha Tompo aho, aiza izay tahotra ahy? Ny havana malala. Ohatran'ny tsy misy an'izany intsony eto amintsika. Tsisy olona to teny. Mahafinaritra ahy ilay fiteny any amin'ny anindran-tanana hoe ny tany misy olobe tsy miady zaza. Fa raha zao mitohitohy eto amin'ny tany sy firenentsika, mifamono sy mifandigana eto, vonoan'olona atsy, tsy fandriampahalemana atsy, olona tsy mahita rariny atsy, olona mikaikaika ny atsy, zany ny zava-misy. Sanatria ny vava, kamboty velon-dray aman-dreny, ny ankohonana, ny tanàna, ny firenena. Nankaiza ny ray aman-dreny? Nankaiza ny tompon'andraikitra? Tsy maintsy miverina ao amin'Andriamanitra isika tompon'andraikitra. Tsy maintsy miverina ao amin'Andriamanitra. Tsy tafaverina ao amintsika anefa raha tsy ao amin'i Jesoa Kristy. Jesoa Kristy niteny hoe tsy misy makana amin'ny Ray raha tsy amin'ny alalan'ny irery ihany. Ampy izay! Ny fanompoan'Andriamani-kafa. Ampy izay! Tiako ny tenin'ny ray aman-dreny Rahajarizafy izay voasoratra any amin'ny boky anankiray maha kristianina azy. Izao no lazainy, Ny Malagasy efa ela no nahalala an'Andriamanitra. Fa saingy manjavozavo. Rehefa tonga kosa ny fivana kristianina mitondra ny fahazavana lehibe, dia tokony hiala amin'ny zavatra manjavozavo amin'izay ny Malagasy. Hiala amin'ny zavatra manjavozavo amin'izay Malagasy. Eto ry havana dia misy teny mamy be. Amin'ny voalohany dia lazainy hoe tonga janga ity tanàna ity. Satria janga, ahoana mahajanga azy? Feno rariny taloha, toeran'ny fahamarinana taloha, ankehitriny mpamono olona no be dia be ao an, ny mpanao ratsy no be dia be ao an, ny asa maizina manjaka ao an. Nankaiza ilay fahazavana ben'ny filazantsara? Efa ela ange nitoriana filazantsara tamintsika e! Efa 200 taona mahery izao. Nefa dia izao no misy ahy sy misy anao. Isika izay manana ny filazantsara tena mahajoro tsara ve? Sao dia antsika indray no mpiray tsikombakomba amin'ny mpanao ratsy? Aoka isika tena hiala amin'ny ratsy fanaontsika. Fa raha manao an'izany tsika, tsy manaiky diovin'i Kristy, hozy i Kristy, raha tsy ho sasako ianao tsy hanan-jara amiko. Andao hanolo-tenintsika atolotritsika ny fontsika mba ho diovin'i Kristy amin'ilay rany soany izay hampampadio antsika ho afa amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Dia ho marina amintsika ity teny ity hoe, Ianao dia antsoina hoe tanànan'ny fahamarinana, ianao dia antsoina hoe tanànan'ny mahatoky. Dia tsika rehetra izay tompon'andraikitra rehetra izay olona miteny hoe olobe sy mitondra ny familiana na anivon'ny ankohonana na eo anivon'ny firenena any amin'ivon'ny sehatra samihafa, atoloran'ny Tompo ny fonao mba ho dioviny amin'ilay ràn'i Kristy izay hampampadio anao amin'ny tsy fahamarinana io. Dia hitanao ao amin'ny Tompo ny fonao mba hameno fo vaovao sy fanahy vaovao ianao dia afaka antsoina hoe ity tanànantsika hoe tanànan'ny fahamarinana, tanàna mahatoky. Dia tsy tsika no fi, tanàna maloto indrindra maneran'izao tontolo izao, fa tanàna madio. Efa madio mantsy ny fontsika, dia madio ny tanantsika, madio ny fisainantsika, madio ny ataontsika rehetra, madio koa ny tanànantsika. Ny fontsika mihitsy mila atolotra ny Tompo, atoloran'ny Tompo ny fontsika araka ny tenin'ny bokin'ny Ohabolana. Anaka, atolory ahy ny fonao, dia diovy ny fontsika io ataony fo madio. Dia mba hivavaka tahaka ny mpanao salamo koa izaho sy ianao izay mandre izao teny mamy izao aho. Ao amin'ny salamo faha-51 andininy faha-10 ka hatramin'ny faha-12 amin'ny anaran'i Jesoa manao hoe, Salamo faha-51 andininy faha-10 ka hatramin'ny faha-12 ka hatramin'ny faha-13 azafady, amin'ny anaran'i Jesoa. Hamono fo madio Andriamanitra ô! Ary havaozy olona marina ny fanahiko ato anatiko. Aza manary ahy hiala eo anatrehanao, aza manaisotra ny Fanahinao Masina amiko. Ampidio amiko ny fifaliana amin'ny famonjenao, toa ny fanao mazoto aho. Dia mpianatra ny olon-diso ny lalanao aho, ary mpanota ampiverenina aminao. Vonjeo aho ho afaka amin'ny vanin-drà, Andriamanitro, Andriamanitry ny famonjena ahy. Hiobo ny fahamarinanao ny vavako dia ny tanànako sy ny tanànanao ary ny tanànantsika antsoina hoe tanànan'ny fahamarinana, tanàna mahatoky. Amen. Misaotra anao izay Ray ô fa zany no tianao ataonao amin'ity tanànan'Antananarivo ity mba ho tanàna madio, tanànan'ny fahamarinana. tanàna matoky. Tsy hadio n'oviana oviana sy ho lao eto ny faharatsiana sy ny loto raha tsy ny fonay izay monina eto amin'ity tanàna ity no atolotray ho Anao Jesoa. Jesoa Ianao no ampampadio anay afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra anananay. Aoka ny ràn'i Kristy handrakotra an'ity vohitra sy tanànanay ity manomboka hatramin'ny filoham-pirenena hatramin'ny vahoaka malagasy rehetra sy monina eto amin'ity tany ity. dia lasa tanàna matoky, tanànan'ny fahamarinana, tanànan'Antananarivo. Dia sitrakay ny ary hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Mino anio ny alina sy andro anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, noho ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Avo indrindra amintsika anie izao tsodrano. Tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka, Fanahy Masina izao. Raiso amin'ny finoana sy fitiavana izany. Mitaha anareo anie ny Tompo ka miaro anareo. Mampamirapiratra ny tava aminareo anie ny Tompo ka mamindra fo aminareo. Manandratra ny tava aminareo anie ny Tompo ka manome anareo fiadanana. Atoloran'ny Tompo ny fonao dia ho tanàna amin'ny fahamarinana sy tanàna matoky ny tanànan'Antananarivo sy ny tanànako sy ny tanànanao. Toa amin'izany tokoa anie ny tanànako sy ny tanànanao ambara-piavin'i Kristy. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka, Fanahy Masina. Amen.